vaky ny fiarovam-pirenena. Fandarana manokana ho an'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Vaky ny fiarovam-pirenena. Ankafariana indray no iarahantsika ao anatin'ny fandarana ako ny fiarovam-pirenena ity. Eto dia mitondra ny fialantsiny sahady ho antsika mpieno fa noho ny fandaminana dia arahantsika ao anatin'ny fialantsasatra ny lalao baolina kitra izao ity fandarana ity. Koa asaina mpanajana hatrany isika hieno hatramin'ny farany. Ako ny fiarovam-pirenena. Vao tselakory izay dia nankalaza ny fetim-pirenena isika malagasy izay ny faharoa ambinimpolo taona ny verena ny fahaleovantena sy ny jiroany ny folanda malagasy. Manoloan'izay indrindra dia isy ny fanazavana sy ny famaritana ny tsoina hoe firenena ka ny ministry ny raharambahiny Randriamandranto Richard sy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny general Kotnirene Richard no iresadresaka amintsika anio. Tsara ny mampafantatra fa i Madagasikara dia nosy. Amin'ny mahanosy azay dia tsy mitovy amin'ny firenena hafa ny zava-misy eto amintsika fa moramora kokoa ny famaritana ny hoe ny maha firenena na nation azy. Ny ministry ny raharambahiny Randriamandranto Richard no anazava amintsika inona marina ny atao hoe firenena na nation. Ny nosy misy antsika dia voafaritra mazava tsara zany misy azy, nosy madinika ihany koa manodidina ny Madagasikara. Misy mponina koa ao aminy, misy teny ray a iombonany zany mponina ao aminy zany ary manatantara ihany koa zay iombonany zany mponina mirahina ao anatin'izany nosy misy antsika izany. Midika izany fa efa ao daholo zany reo kritera rehetrarehetra amin'ny lafiny teorika ny tipolazaina mba anasokajiana ny Madagasikara raha misy antsika dia feno zay kritera rehetra izay a hilazana fa firenena anankiray a ary amin'izao fotoana izao moa dia fantatsika fa firenena manana ny fiendrianany ny firenena malagasy a efa nahaleo tena tany aloha tany ary ankehitriny a dia kalaza ny fiverenany ny fahaleovantena isika izay noraisina ao tamin'ny enina amby roapolo jona enimpolo sivinjato sy arivo moa no daty napetraky ny tantara mba hankarazantsika ny fiverenan'ny fahaleovantena fa raha ny marina dia efa tany amin'ny taona 1958 tany valo amin'ny dimampolo sy sivinjato sy arivo mba tsy ilazana mialohan'izay aza dia efa nanomboka ny antsoina hoe ambara tonga samihafa nga mba hialana amin'ny zoka ny fanjanantany a frantsay a ary dia teoria rehefa vita ny fifanarahana atao amin'ny hotel matinao moa zany tany a frantsa no nanaovana soy farany izany fifaranany colonisation frantsay a sy ny fanamenana rehetra zay napetraka miaraka tamin'ny frantsay a sy ny governemanta tamin'izany andro zany zay notarihan'ny président Filipertsana. Ka hoia hoe inona natao hoe firenena dia izay rehetrazay misy sisytany ifanarahana misy mponina ao aminy zay mety manana kolotsaina mety manana fomba fiteny mitoviana manana tantara fa indrindraindrindra ary zay ny zava-dehibe satria ity fandaharana ity dia natokana anabeazana ny tanora fanabeazana o mpirenena vaminy ka tsara ny ametrahana ny lafiny farany amin'ny hoe ma firenena ny firenena dia ilay antsoko hoe tadidy na ny antsoina hoe mémoire collectif. Raha firenena anankiray na mponina anankiray ny tsy manana an'izay tadidy ombonana izay a dia kozavapoana foana ny maha firenena azy. Tsy ary mitovy daholo ny firenena rehetra maneran-tany. Misy tsy manana an'izany kritera tany saiko izany a. Misy tatiaoriana kely vao nandamina ny maha firenena iombonana azy. Fantatsika fa efa firenena mahaleo tena ary manana ny fiendrehanany manana governemanta ihany koa izay misahana ny andraikitra rehetra izay afahana mitsinjo ny fampandrosoana mitsinjo ny vahoaka ary tsy sanatrian'izany hoe avy any velany no ny baiko a izay hitondrana ny firenena. Misy ny fifanarana izay ananantsika ivantsika amin'ireo firenena izay manampyntsika ao izay fampandrosoana ny firenentsika izay. Misy ny firenena izay efa miaraka tamintsika ara-tantara na frantsa satria nyresahanao a ny dimy amby enimpolo taona fanjanahantany nanomboka tany amin'ny ataontsika hoe dimy amby sivy folo sy valonjato sy arivo tany no nanomboka
ni atotsika hoe tena fanjalana ny firenena tsy nikendra navalina tamin'izany vanimpotoana izany a ny tsiory izay nahazontsika nataon'ny frantsay a tamin'ny malagasy izay tena nahery vaika tokoa tamin'izany amin'izany dimy ambinimpolo taona zao ny fahaleovantena ny verena fahaleovantena roa ambinimpolo taona zany hoe mbola tsy mitovy akory zany izay fotaona nisiny ny fanjanahantany a sy ny fahaleovantena izay ka sanatrin'izany ley tokony tsy de zay loatra ny tokony hijerena azy fa misy de misy tokoa ny fifanarahana ary midikany hoe fifanarahana ley de hoe mba misy zavatra ifanekena misy engagement zay raisina de anaovana sonia zany a miaraka amin'ireo firenena izay miara-mimbonatoka amintsika na miaraka amin'ireo vondrona iraisa firenena izay to misy mpamatsy vola to misy any ko a lafi ny ara-politika de midrindra ohatra ny firenena mikambana fa ny lafiny hoe fifanarana amin'ny ankapobeny de misy lafi ny ara-ekônômika misy lafi ny ara-tsosialy misy lafi ny amin'ny tontolo iainana misy lafi ny ara-miaramila misy lafi ny maro fampianarana tsy fety pirenena na fety ny verena ny fahaleovantena fotsiny ny daty ny enina amby roapolo jona fa fety ny folonanda malagasy ihany ko satria io daty io no nijorony ny ministry ny fiarovanypirenena ny general rakotenrena richard no ampatiahy ny tantara ny folonanda malagasy amintsika eto firenena malimotena zany a dia misy zavatra nakoho lehibe zay hita maso no afantarana an'izany de voalohany a fananana ny sainam-pirenena ary ny faharoa dia fananany folonanda na hoe tafika zany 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 no mariky ny fahaleovantena mazava ho azy fa zany firenena zany dia raratantara dia misy foana ny ambara mety mandondona ny fiandrianana ary ho zany indrindra ny firenena rehetra etantany dia manana tafika hiaro ny tombontsoa ambonany voalohany indrindra hiaro ny fahaleovantenany hiaro ny mponina sy